Tolotry ny ACEEM Radio anareo izao. MISTERIN DRAKALA Tantara indray miseho nosoratany Benjamin. Ovelomin'ny Ralala sy Christophe Rabiarimanana. Miaraka amin'ny Louise Ravelso, Saoly Rakotina Nahary, Sylvia Randrena Toandro ary Nanja. Mandray feo, Mamiaro vony, mandrindratra teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razavindrakoto. Fiaritiany matitapoka Andriamanitro vo eo retrolo reto no mitabataba bety misy toy izany nefa vetivety eo de resotrolo tapoka na de ny sofera aza de maninona zareziny tsy matory aleo entina netakely zay zaka de mandeha mialy eto haingana fa ho raty de mitsoka mamondritra nandro zao ny mety sofa teto amin'ny devasisiny no mipetraka. Misy zavatra hafahafa zao baolina tsy fahita hatramin'izay. Zay. Aleo miala malaky fa hafahafa zao. Ay ve eto ambony tetezany ity ty fiara ity no mijalina fa misy inona eto amin'ny tetezany ity tonga de matitrapoka ny fiara nandehananay. Ahoana zany ny lalana alehako? Aiza ho aiza eto zany no misy tanàna. Marina raha hitako ny andro any efity efa manomboka ho maizina lozy ty marina. Aleo mihazakazaka iny ana midery tanàna aloha fa ho tratra maizina eto ihany. Raha kosa aloha tsy hidranina eto iza no mahitana misy dalo aty akodrakotra ty na ahoana. Ty fahafatesa ty fiara ty sy ny mahazo retrolo reto no tena mahazendra. Efa lasa ty anaty alabe aty ny zazany tena zay voafaty. Aiza tro no ahitako ny lalana mivoaka amin'izao. Ity aloha ety misy trano nefa trano tokana trano misy rihana telo. Iza koa no mipetraka ty anaty alabe aty. Raha ny lalana nalehako teo tena tokony tsy hisy olona hipetraka ty izany. Odio! Aiza olona? Ndry, totry misy mamaly. Zany efa tiany efa nona mihitsy sady reraka. Aloha tonga de miditra. Tsara kosa ny trano zany nefa to mangatrika be. Aty anaty ala kosako reo eny misy sakafo aloha tonga de mihinana. Dry, ary ahoana aloha rehetra sakafo rehetra tonga de voavoatra nefa tsy misy olona akory. Ay zany sary amin'ny rindrina marina karandron'olona, sarim-bibilava, sarina fasana. Fa trano ahoana koa ary ty marina mafy. Ny rideau, ny lamban-databatra, sary-pandriana samy lamba maitso be avokoa nefa tsara de tsara. Aleo hoe jerena ny efitra hafa. Misy zavatra hafahafa zao mangingina zao nefa misy sakafo voavoatra eo ambony latabatra. Andriamanitro, fatran'iza ary ty ny ato indray zany lamba drako mena be daholo. Marina tsy nasotra matahotra. Na ity tranona mpanao mazia na tranona mpanjaka tsy ho tranon'olon-tsotra mihitsy aloha.
Ndry fa manenina trapoka teo kosa ny vatrako zany. Toa mihodina ho azy, misy mitazona ny tanako avia sy ny tanako havanana, misy manosika avy aoriana. Marina tsy misy angatra ato an-trano ato, tsy mahatohitra mihitsy ny vatrako. Tsy afaka mamaly mihitsy sady mavesatra be ny vatrako. Loza marina, tena loza, finary zany. Vao maika loza, misy mibatra nefa tsy mahita nizaniza, misy mitondra latabatra misy sakafo, anjely sa matrotro. Zay fa tsy naheninina trony aho, mipetraka eo tombony seza mireto sakafo be reto. Matohatry maty teo zavatra tsara zany mato. Raha tianao vonoina ve tsy efa maty. Aleo mihinana sakafo aloha zany sady ny anoanana zany efa tena mamely mafy mihitsy. Ny tena tsara voalohatra dia ny hoe isan'ny tompon'ity trano ity tena mahagaga. Ary ny tena manana hery miafina mihitsy fa maninona nefa ny tsy mipoitra. Matsiro aloha le sakafo. Na ina andro ny mpanao lakozia. Mahalemy tsara ny hena. Matsiro tsara ny jus. Amin'ilay tena nilako azy tsara mihitsy. Tena voky fa aoka izay ka aleo matory amin'izay aloha fa maraina mialeto miverina any amin'ny fiara. Andriamanitra fa trao manatrina ho azy ety an-tranako ilay andry. Misy mitazona mafy ny tanako. Tsy afaka mietrika fa ny tanako mitazona ilay andro fotony no mietrika. Ary mitady an'iny zany tanako zany. Toa andidiny tanako ilany. Tsy voatohatry mihitsy izy zany. Tena voadidiny tanako marina. Hoay zany raha mandeha. Nefa ny ato tsy maheno marary. Ohatray. Toa misy vilia bakoly tsara tare mitadana raha ho azy izy zany. Iny fa misy mitondra makao amin'ilay efitrano misy lamba tsako mena. Loza. Mandeha ho azy toy ny misy mitrolo ilay vilia misy raha. Zay fa niala ilay andry. Afaka mihetsika koa ny vatako rehetra. Aleo raha koa ny vilia misy raha iny. Ary toa makeo amin'ilay tandroka tokana miravaka vakatra na iny fa iny fa miraraka. Loza marina. Mipetraka ho azy eo ambony latabatra ilay vilia. Andriamanitra, fa ahoana kosa ny varamaina be zany nefa tsy misy orana akory. Fiza kosa. Tsy tafavoaka tsony ianao atao velomatra eo fiainana tany ambonin'ny tany fa ato ianao tendreko mpiambina amin'ity alafonenako ity. Sakafo nohaninao teo dia marika fa manaiky ahy ianao. Ary ny raha nalatsaka ao teo dia midika fa manao fatitra amiko ianao. Osy tsy marina mafy. Ndry fa totrihitra ilay dianandry tamin'ny tanako teo. Aleo mitronga fa loso ty. Totra misy mivoza ny varavarana zany. Oaizeo nefe. Tena manomboka malemy zany vatako zany. Andriamanitra, finindreto ambony latabatra reto. Trao biby lava tapatapaka. Tanan'olona, sofin'olona, raha mivery. Reo ve no nohaniko teo. Tena tratry ny fanovamaso azy zanyko. Loza marina mao. Eny kirakala, reo no hohaninao teo. Fa ngatsy ianao ihany no niteny teo hoe malemy tsara ny hena, matsiro ny ranom-boankazo. Mampisavotry vanina. Fa nga iny mety mivoaka ao zany tsony.
Ary matoray aloha fa reraka be zato izy. Mbola be ny asa ampitso. Malembelerany vatako izany. Mandravona ny masoko. Volom-petraolony tena korehetra. Azafady aloha re tsy raha nanelingelyna amin'ny andro fiasana. Tsy maninona ka. Zarako angeretsy mba misy mpamangy sy mpitsidika. Zany? Fa zao akia. Ahoana retsy? Tsy haiko mihitsy hoe inona no hiataka tahan'ny olona amiko nefa nge tsy hitako anie izay raha tsy nataoko e. K'izany indrindra nge ny antony anatonako andrito izao e. Fa ahoana? Resaka moa zany any am-panasanda ambany. Sady mahamenatra ny tena mampalahelo mihitsy e. Fa resakinona kisonia. So kosa mba mety anity ahy ihany na misy tsy nety ataoko dia mba hiovako. Fantatry ny tsara angamba fa mpiara-miasa efa ela mivaditsika roa. No izany dia tsy misorona mihitsy fa tonga dia lazaiko ilay izy dia anjarandrimy mandinika. Marina k'i izany tonga dia lazao fa ndriko ohatra mampitaitaina be izany Fantatry ny tsara angamba fa dadabe anareo ny tena mpitazona moara teto tanàna fo ny fahavelony Rakala moa no saika andimbo ny dadabe anareo fa hatramin'izao tsy izay nanjavonany dia zao nafindrany tamin'ny dadanareo eny andrefa tanàna izao ilay izy. Ary izy zao no mitazona ny herin'ny tanàna eto Ambalavato. Izy no miaro ny avandra tsy latsaka, nitondra drano, ny arety mandringana ary tsarondry tsara angamba le dalo saika nananobohatra iny. Izy nanosika azy tamin'ny moara tsy ho tafiditra ny tanàna. Fa ohatra ny lavitra be nge izany resaka tondry izany inona ny tena tiandry atongavana? Eo indrindra sika izao fa za maika ndry. Ka tsy azoko hoe eo indrindra ahoana? Dadamanga dadanareo no hianteheran'ny olona rehetra eto an-tanàna. Toteny, hajain'ny olona, matahotra azy daholo ny olona rehetra. Manaiky azy daholo na ny olona lehibe indrindra eto azy no ny hery moara. Sonia, efa fantatra hatry ny ely izany e. Ary raha tantaran'izany no atondiandry dia aleo aloha hanomana ny akanjo ny feno entin'ny manatitra entana any ambositra. Ny indri angamba efa voahomana fa niaro eo vao ny sasandro eo daholo ny akanjony. Mety haritra 2 volana matsondro zareo no any dia mila atao tsara ny fiomanana. Fantatry ndry tsara fa ny sofera rehefa mandeha faritany dia betsaka ny zavatra ilainy. Aza mamaika toy io aloha ndry e. Enoy tsara. Ny mahatonga ny olona hiatakataka amindry dia no ndry tsy manaraka ny fomba ny dadanareo fa lasa mivavaka amin'ity fiangonana zandrin'ity. Io fiangonana sektanareo izany e. Izany ny resaka mandeha any velany any. Ny sasana azy aloha dia hoe raha misy mahazo an'io dia ao ny tranony fa tsisy hamonjy azy izany eo. Mahamenatra ngeka izany hoe ataon'ny olona resaka izany e. Maninona raha mba hajaina tsara dadanareo amin'ny zavatra ataony io. Tonga ngeka inareo dia tsarain'ny olona ho tsy manaja ray aman-dreny e. Misy aza miteny mihitsy hoe izany ve izy no mba mpivavaka ray aman-drenin'izao aza tsiratsirainy. Oka ho fantatry ndry tsara fa mahasoa andria ngeka io e. Jereo ange ty fiainanareo e. Zara raha velona nefa dia mitovy ihany ny asa fivelomantsika. Sady ny anareo to iny pastera kely iny foana mitompina nefa to tsy hitako akory izay eo. Ve izany mahasepotra be andrito izao e. Eny misaotra andriany aloha tsy ny sorony fa saingy raha ny momba ny dada indray dadako foana iny ary tena tiako. Manaja azy mahadadako azy. Ary eo ka zava-tsara amindry fa tsy dada no ataoko tsinitsinina sy tsy rarahiko fa ny dia volo topoingy. Fiza no milaza amindry fa dia volo no miasa amin'ny moara io. Omeo pirofo ary fa avy amin'Andriamanitra io e. Sarotra izany miresaka amindry izany ka? Ny miresaka amiko ve ny sarotra sady tsy hitandry izy avaly e. Sa heverindry fa avy amin'Andriamanitra ny manao sorona omby vositra eny amin'ny toanin'Andriambolamena io. Ny fiakofana amin'ny tsangam-bato lazainareo fa misy mifanahany Andriambolamena razambeny andohana teto an-tanàna io. Jereo tsara fa ao ny mamo, miady ny sara-panambadiana rehefa avy manao an'io sorona io satria tsy tompony tena ntsony. Noho ny toka izay heverina fa hakasitrahana Andriambolamena tomponareo. Misy ny maratra, ny maty mihitsy azy, ny doro-trano etsy an-daniny, ny omby misy mamoaka fotsiny izao dia tsy hita popoka. Izany ve no heverinareo fa hoe mandry fehizay ny tanàna e? Dia avy amin'Andriamanitra ve izany? Oko fantatry ndry tsara fa ny devolo ny fototry ny fikorotanana e.
ary mikasika an'le dahalo saika nananobohatra iny tsy tadidindri angam fatongafa miaramila aingana dia aingana tamin'iny ka ny hoe moara indray ny lasaindrifa nanosika azy leoka manaraka toizana ny resaka fa mbola maika anamboatra ny entanjato koa labetsaka tokoa mantsy ny zavatra ilainy sady mbola hoe ny midadanareo koa zay raha riva akafiarovana eny dia tsara fa ny lalana lavitra tsy fantatra izay eny an-dalana eny sady any amin'izany tetezana tany aliko izany no ny tena misy zavatra hafahafa mihitsy dia aleo mitandrona velomaki alohandria tena tsy azoko akindria io ndry milaza fa aza maika nefa indrindray ity ny to milaza fa maika eny ary velomindry finna indray zany resaka nataony soniata ty zany to efa miely be ny atsena sahady maheno avokoa zao olona rehetro zao sady fanaratsiana rano fotsiny amin'izay tsy haiko hoe tsy mba fantatry ny vadiny ve ny toetra mitsontsona tsy misy isatriny farany moa dia ho afototry ny olona ny amin'ny resaka ataony iny dia izy mivady indray no hiady ny faranyko ve ianao koa move dia efa iny amin'ny sonia izay nie tsy mahazo aina raha tsy mitantara fiainan'olona any amin'olona efa fiainan'le izy ka tsy mahagaga na velana ho aingana dia tsy maintsy hitsinjany sena fafina izy amin'io efa ataon'ny olona resaka mbola tsy tonga saina ihany fefa nomanao velo ny entako somary lavalava ho no mantsy ny dianay amin'ity sady mandalo any amin'ny tany dalo ny toerana misy lolo sy tany be fadifady tsy vita an'izany fa mbola mandalo any amin'ny toerana misy mpanakandalana koa tamin'ny heritaona ho no mantsy nisy camion nitondra entana tany dia nataony dalo takalonaina tany ny mpamely sy ny mpanangombokatra tsy namialandry zalara tsy nahazony vola efa ho amina miliara mihitsy efa saika maty tany daholo ry zala fa tsy nomeny hanina ary ny loza dia ity saika nataondry zareo sorona fa ny tsy nahavitany azy dia sady mifoka sigara ry zala no misotro toaka dia tsy nekely le tatarabe hony fa nanimba ny asin'ny masina maloto ny rany tsaroko tsara mihitsy ny tantara iny sady tao amin'izany tetezana tany aliko izany koa angeny na haverin'ny totoan'ny sonia izany tokoa ve tsaronao le izy le ndeha akakafe any ambotsoa iny niara-tsita tamin'ireo sofera tsy efa 5 taona zay nandritra an'izay dia tsy nisy sanakanina ka vokatra tsony ny mpanambola izao indray vao misy andeha hitandry zareo angamba fa somary mangingina dia niomana indray zareo aka vokatra any asana mba efa nysamborony zandarma zay ireo olon-dratsy ireo na mbola velona miriaria any tokoa moa no hoe voasambotra aloha mety ho sarotra inony satria resaka fanangy io fa tsy resaka basy zay aloha lasaindry zala fa maherody be mihitsy angery zareo any indrindra fa samy be rody zany rehefa andevina aza hoana ry zareo dia tsy mba milanja razana fa tsangany olona maty dia teneniny hoe mandehana mamonjy ny fasanao dia mitsangana le faty dia lasa mandeha mamonjy ny toerana andevenana azy fa hono aloha tsy adinao ve le afatra momba amin'ny fiantsoana amin'ny pastera sy ireo mpiara-miasa amin'ny amin'le fotoam-bavaka raha riva ato an-trano efa ho an-dako sy eo daholo mantsy ny sakafo andraisana andro zareo efa ombolona tabatra ao amin'ny valopeo ihany koa ny fanampiana ny fiangonana anatsarana ny ao anatiny efa vita ry sady misy mpiandry namako avokoa eo afaka adin'indray eo nampiahanao sakafo sady andamymanitrano tsara kosa zany lazain'ny pasteur tamin'ny zanakany dia hoe efa hitany tamin'ny fahitana hono fa tsisy aninona ny dianao ary ho tafaverina somatsara ato trano ianao tafapakany amin'Andriamanitra mantso izy ny fitiavantsika ny asan'Andriamanitra sy ny fadikitsika an'Andriamanitra amin'ny zavatra tao ndraiky se misaotra n'Andriamanitra lehibe zany ko voninahitra ho azy rery ihany anao voady masintsika rehefa avy any am-pandehanana ny fitokanany ambavaka mikasika atsika mantsy zao no nampahitan'Andriamanitra azy ny diako marina mihitsy zany feno zany tokoa fa raha ny zava-misy eniko mikasika ny toerana andehananareo io mantsy dia tena zava-doza ny zava-misy any ary vitsy ny olona vahiny tafavoaka velona any indrindra fa any amin'le atao hoe atany aloka tia njato ity zao no mety anahirana any raha izany ko
Ny camion entinay mantsy miaraka miala avy aty an-tana. Ka zareo azange ho ny aka fiarovana eny amin'ny dady. Tsy haiko hoe fiarovana inona aloha. Zao tokoa ny tonga amin'ilay fitenenana hoe samy miloloha ny Andriamanina. Zay aloha malala fa toro kely aloha. Telefonery pastera hoe amfiry ny tonga dia foazy mialoha no manana mifandraisana azy. Ndiana tokoa aloha matory. Efa vitako ny fandrinanao sady ny ankizy efa nalefako ny lalao any daholo amin'izay tsy manelingelina anao ao. Atsoko fotsiny izy rehefa ho avy ry pasteur e. Finona kity masepotsepotra ndria. Misy marary anga? Tsy zany eky fa zao nlasain'ny dadanareo ateo fahitany tamin'ny masina hony fa loza maro no aza azy roalahy any, indrindra fa feny vatindry. Ny toerana no mantsy misy lolo sady tena finena mpamosavy, ary izy vehivavy andavo amin'ny feno sy njato any, ary dia tsy ho tafody mihitsy ry zareo raha tsy afaka 10 taona. Dia nomeny famahana an'izany sady nomeny fiandro koa atao amin'ny-jato. Mila vonjy aky ny feno sao dia taraiky any ty aloha misy fanafody tany amin'ny dadanareo avy tany amin'ny masiny ty netiko ndray ataondre amin'ny akanjo ny feno sy ny sakafony dia hosory amin'ity ny vatany rehetra rehefa matory izy mba ho fiandro tsy afahan'ny vehivavy manadala azy. Ny lehilahy angeky ka lehilahy eny ihany Sonia, ahoana aky? Mialatsiny aky hoeto miverina ny zavatra netindriany ny ahy efa napetrako tamin'Andriamanitra tanteraka ny diany, ary pasteranay koa efa nahita fahitana avy tamin'Andriamanitra fa tsy aninona ny vadiko, ary ho tonga somatsara eto amiko, ary tena ho tsara mandroso, ho tsara miverina izy, mety tsara koa ny asany, ary ho afa-po ny mpampiasa maniraka azy. Noho izany dia tsy afaka ny anaiky ny tenindria na hanakalo an'izany zavatra any amindry izany amin'Andriamanitra. Izany azafady aky ndrika saro tiavina dadandry mihitsy ngeny nampitondra anreto fanafody reto omena amin'ny feno sa tindrio very faty any izy sao dia anenina tongotra matanana eo ka hitomanteny eo efa voalazako amindry aky fa tsy anenina izany ny vadiko ary ho tonga somatsara eto izy. Zay ny teny avy amin'Andriamanitra ka inoko fa tsy maintsy ho tanteraka. Eny ara fa dia manasa tanana amindry hitatsika eo zany. Tandre misovo hoany izy ka hoe apio vonjeo tsy misy io. Tsisy amonjy azy fa velao any ndry vady ny ary tsy miraika akory. Mahavonjy akiny Andriamanitra ivavahako ary tena azoko antoka mihitsy ny famonjeny. Leo koa andefa manahirana amin'ny resaka amindry. Averiko any amin'ny dadanareo any koa reto rehefa tsy mila famonjeny ndry. Hitatsika eo ny toyany. Sereta fa voaka velo eto amin'ity fiainany ity. Tsy fifaninanana aky izany mirasoa andry ary hivavaka ho andry mba ho voavonjy ny fanahy andry. Tompo mamandra fo aminy. Tsy amelako hatramin'ny farany ianao ry volana io. Niseho maivava loatra ianao ka ahitany tsy fahitany io. Tsy mahalala ny sony anga ahitany doziny tsara ianao. Aleo aloha io manatsara efa kaiky ny trano. Tsy ho ampozinao ty zavatra ray ty any io. Tsy maintsy potehako hatramin'ny farany ianao fa miseho mazan-dosy be vava loatra. Mandrosoa aky Sonia. Manao andry arina aky zato vaovao to tonga salasalanandro Tsy zany aky fa misy entan'olona nampitondra ny anjato dia misy ny saran-dalan'le entana. Tonga dia nalefa anjato daholo le izy dia mba nitondrako an'ireto zavatra reto indry mba ataonareo telo mianaka sakafo. Tsara kosa aky izany koa. Hoe jereko reo aky reo. Ay aky tena be dia be izy zany. Zany ve tsy loka matsiro foana izay? Saotra betsaka aky Hitany tsara mivokatry ny finanandrian'ireo. Za koa ve dia maimaim-pona andreo raha tsy efa misy zavatra ireo no fiange izany. Efa tsara fangaro tamin'ny fanafody tany amin'ny eny be ireo. Hoe izany tsy lavonjy aty amiko anefa ianao Ndry fa inona aky ty mahavariana ndry toy io Lasaka iny saiko hoe
fangatsy mba mahita komision mihitsy ty vatanareo sa mba efa nandefa vola izy aivezy efa mempastera vola misimisy zay mandrapatonga amin'ny feno ka tsy hoe averina koroa izy fa mba fanampiny anay fotsiny zany veky tsy misy zavatra fa ao ambadika izany tena misy zavatra fa mihitsy ao ambadika izany hitandry zany ny olona koa ve ame zavatra ndre eo raha tsy misy zavatra ao ambadika lozako marina nyteniteny foana dia inona zany ny ao ambadika reto sakafo be dia be mendry reto loza marina tena voafandrika amin'ny kely foana ono ny ndry koa ny antsika nefa finamanana hatramin'izay fa ny anty pasterana reto ny to hafahafako hafahafa mihitsy raha amin'ny olona ratsy saina fa zavatra tsara sy fitahiana kosa raha amin'ny olona tsara saina sy madio am-po ahoana ary zany resaka voly izany tohatra ny fantany-daoly izay zavatra tiako hatongavana losy ty marina mihitsy anki izany indraindray mantsy fantatry ny olona le izy dia so everiny fampifaninina eo nareoko efa toe-pony pasteur akim manampy olona ny hafa ny meritreritra n'izany ho zavatra ratsy indrindra rehefa teren'ny fialonana izy izay aloka efa mbola be ny zavatra taoko masitoma nareo dia mandra-piona eny alkifa veloma misy eritreritra hafa mihitsy ao amin'ny sonia inika nefa mety ho inona toa manana endrika mana kodikody lasalasa saina fa ahoana ary avelao aseho amin'ny fotoana io izay ao anatin'ny sainy miafinao tsy misy miafin'izay tsy aseho iny baiboly tsy mandany fotoana mieritreritra n'izany aleo karakara nreto sakafo reto aloha zay aleo iandreto ambany lavarangana eto hijery an'izay zavatra am'izio sady ireo milalao ivelana eo ireo zanak'ala vola tsy maintsy atsony eo zao ireo zanandreo inana ny voandalana afaka adin'indray tonga dia malemy avetrany miditra hopitaly avy eo lany ny vola tsy maintsy angataka ty amiko ihany ny efarany aizany tsy hanompisampy eo anefa ianao miseo mafilotso tena tsara mihitsy reto voandalana netiny sonia reto izany sady efa ora tokony hinanan'ny ankizy gote zao efa miandry zay ry zareo iny efa mialandy tapitra treto ny lobenao anio ary mba izy ary olona mbany lavarangany razay io ohatran'ireny hoe olona tsy misy atao ireny sady zay eo amin'ireo ankizy milalao ireo foana ny jereny olona mizahataratra ve sa misy olona tadiavina sady misalobina lamba nefa andro toandro be io fa hoana ary zany marina mantainga ve ny bisa ahony efa ho adiny telo azy ny andro teto fa tsy misy ninina reo mbola milalaro ihany ny zanak'ala vola losy ty tena tsy nandaitra le famisafinana tao anatin'le sakafo aloha aleto dia miverina ny amin'ny be fa tena tsy lasy ty savy mananampy masy mahaika alan'io tena zay vo nandeha ny ala teo le olona za ty efa nahavita sasalamba na piritrano na masaka sakafo mba iza mihitsy ary iny inona no antony nijanona ny teo tsy maintsy efanena amiko indray andro any eto zany le tetezana lazain'ny olona fa misy lolo raso aloha hiala mihitsy ade hijery manodidina sy ny momba nyty tetezana lazaina fanjakan'ny asany maiziny ty tena mbola rakotrala mihitsy ange no manodidina azy zany angamba tsy misy sa manao aro ny tony azo tony no ity toeran'ity hoe misy lolo ary tena mangina be aty zany raha mba misy olona mba tazatazana lavitra kory
Tena efa lasa lavitra ny feno zany. Za koa moa mbola napiditra entana kely dia taraiky. Marina tsy efa andalo an'ilay toerana misy lolo aho. Ie, dia ndriam-bandry ilay izy. Aiza moa ilay fiarovana tany amin'ny ampy-masy iny. Tieto, hosorana ny loha, avavy kely amin'ny fiara, dia avy eo sotroina amin'izay. Zay, vita. Tao amin'izay ianga. Leo aloha ianga fa ho tratra riva ty ihany ka. Raha azoko tsara mantsy zao ny lalana dia afaka 10-20 kilometatra eo dia misy tanàna lehibe sady misy hotely eo. Mijanona mihitsy aloha dia raha pitso mandeha maraina fa tena reraka mafy aho zany ka. Dry, fa hoana koa ary zany le ty. Voatetsy amin'ny fiolahana tetsy any nahita tetezana teo a. Tonga eto nefa tsy misy ninina. Tonga dia ty vato mandondony ty no eto ny loko. So dia mba diso lalana ary amarina. Miarabe azy io ambony io. Ohatray marina fihinako zany. Fa firy aloha zao hoe. Tena vo amin'ny 4 ariva. Efa raha azoko tsara to afaka 10-20 kilometatra dia misy tanàna lehibe. Hoana ary zany marina. Fa iza marina ilay tetezana teo. Aiza? Ary to lasa maloka tampoka teo koa ary zany andro zany. Tao koa akalampika. Tiana tsara aloha fiara dia miakatra kely ery ambony ery mijery lalana rangahy. Fa nakaiza ary tianjato ny tsy mbola tonga fony. Efa ho amin'ny 7 alina zao. Sa hoe ny simba ny fiara. Za vao niakatra n'le fiakarana be iny anefa nahatazana azy hiditra n'le tetezana. Mahagaga zany marina. Nanontaniako ny olona tato amin'ny hotely fa tena manodidina io tetezana eo mihitsy olona hoe antany aloka voalohany izay tena araky ny anarany mihitsy. Ny antany aloka faharoa indray hono dia afaka 20 kilometatra miala eto. Izay tena fonena ny dahalo mihitsy. Dia ho sanatry ve nisy nahazo an'njato hoe. Tena tsy hitako intsony ny lalana voakato. Ny andro maizina ny lampy maty. Sofanisy an'ity finday ity hitsolovana lalana. Raso fa io aloha io misy trano tokana. Sady misy olona izany fa mirehitra jiro. Ary mba sahako toy ny olona tonika. Alabe tika izy reo no mipetraka ty. Aleo mihitsy aloha no famoto ato amin'ity hotely ity dia ndeha hijery azy ihany fa sao dia misy zavatra mahazo azy ihany ka. Andohalika mivavaka aloha angataka fanampiana amin'Andriamanitra. Dia avy eo hiantso amin'ny vola sy pastera hiary hitondra mibavaka amin'izao diako izao. Odio! Aiza olona e? Mandrotrova ty an-dakozia e. Manao hoana ianao toko? Salama tsara. Ary fananiny ianao rondrato ny taraika. Fa to fantatrao ny anarako fa ahoana? Ka hatraminao niositra n'ilay fiarovana iny no efa fantatro fa tsy maintsy ho aty ianao e. Saingy mbola mivilivily lalana ianao dia tratra hariva. Ny tena marina dia vao niala trany amin'ny misy ianao dia efa fantatro. Tena maisinamiko ny tany aman-danitra marina. Fampivavaka mpaminany vitisa mpamisavy mahery vaika. Tamin'izany niositra ilay fiarovana hono no efa fantany fa tsy maintsy ho aty. Dia avy eo indray efa fantany efa ela hono aho. Aza lasa saina eo rendre matoa.
aza matahotra fefatria amiko ianao. Efa nanomanako sakafo ihany koa, sady tena matsiro be mihitsy. Ndao aloha atoroko anao ny hevitra atorenao e. Azafady hoe tompoko, fihizaka ianao raha tsy madiso. Ay ve, zany drakala piaro an'ity ality sy ny arena sarobidy ao anatiny. Piaro ala ahoana? Dia inona le arena sarobidy? Fizany tompony? Zany ve dia tsy azonao e. Mila arovany ty ality fa mitadisy any ripaka. Ny tompony ray izy ihany. Hoetokany ianao fa aza matahotra. Lay arena sarobidinay dia tsotra e. Misy kalanoro ato, kalanoro mampanakazaina. Tena manao vazivazy ratsy angenao zany e. Kalanoro veo arena sarobidy. Dia ianao vehivavy efa 80 taona io ve no miaro an'ity ala midadasika be ity? Sady zay ianao rery dia amin'ny fomba ahoana? Mbola tsy mahalala marina ianao ry le kely ity. Misy anao za zao vao mainka hatandraka be mihitsy ny hery ato anatriko. Marina raha misy azoko izay lazain'le raha matoa ity marina. Andao aloha mitrotrotra kely ianao e. Andao aty amin'ity hevitra ity ianao no matory. Atroko ihany ianao rehefa masaka ny sakafo. Misaotra indrindra re tompoko. Zay aloha fa ndray karakara sakafo Ary toa mafimafy ary izany fandriny izany. Zato ohatry ny mangatsika be. Nefa trano teritery toy izao tokony hafana tsara. Zay fa masaka tsara rehetra sakafo rehetra. Andao aloha vanany ty vahiny manakajy ty. Dia ny tinika mioanjato ty mijanona eto anoloan'ny tetezany ty. Ndraso aloha hoe jerena ny ato anatiny. Tena tsy misy ninninina. Tsy ato izy. Fanakaiza. Lozy ty marina. Ariny ty tavoanga misy ranon zavatra ty. Iny zato ato anatiny. Tena fanafody gasy izy zany. Mahery fofona be loloha apetraka an'tika. Tena kaiza ary le zalahy iny Ny andro ty efa ho amin'ny 12 alina. Aloha jerena ny anaty alany ihany so ihany aloha fa mazava tsara ty torse ty iny any fa misy marika ahitana fa nisy olona nandeha. Misy hazo tapatapaka. Tena tsara zany na sakafo marina. Mahay mahandro kosa rakaly zany ko. Raha ny sisa dia ho tsara. Ny raso fa hitsy efa misy singa sy vera. Raha minna ary zany ohatrany matsapotsapoka zany na izany iza tsara, tena tsara. Sarotro ty fanarahan-dy ty zany ka. Miodikodina be ny marika amin'ny lalana. Mba nakaiza ary le zalahy iny marina tsy ny trano karatry ny zato ty latsaka ty. Reto mihitsy ny permis de conduire-ny. Faroviana kay no entinao amin'ny tompony ty aly ty mba ty ahita azy An'io alina ihany sika dia ho any aminy. Efa milamina amin'ny fitondrananao any. Fa hoana motsika no alina no mandeha any fa tsy mety angara amin'ny andro mazava. Tokony ohatra amin'ny atoandro mihitsy fa ianao anie natory. Ireto misy akandro mafana dia miomana ianao fa andeha sika. Fa aiza mihitsy ara nalia amin'jato efa indroa andro sy indroa alina zay ny tato anatin'ity aly ty nefa tena tsy nahita mangirana mihitsy. So ihany aloha fa mba misy karazam-boankazo azo atao sakafo ato Hoay,
ahoa ty trano hafahafa ty anaty aly ty zany. Andrasa aloha piana ny lampy. Ary toa lasa miova tamiko zany toetrandro zany e. Tena tsy mba trano io a. Aleo aloha mandinika tsara. Toa-trano efa hiva dia hiva. Io ve ho ampy hijoroana ao anatiny? Andraso hoe misy mazava kely ao anatiny. Aleo aloha mihodina very amin'ny andrefana dia miditra moramora. Zaho mantsy mba nisy olonty nakakeriny zato. Efa kely sisa dia ho tonga eo amin'ilay fotoana sika e. Tsy dia lavitra loatra miala avy ao an-trano anie sika e. Azafady hoe Rakala. Fa maninona zany notra ny volovolo be zany ingeny tenako manontolo e. Anio ny farahandro iainanao androana ilay tsy mahay miaino ty. Te anompo fanafody ka aizany ty ho mora tratrako. Tsy maintsy alatra-dray ianao anio ampitomboky ny hetriko mba hafahako mivoaka ny velany any fa ty voageda ato anaty alatotrony. Ataoko sorony ianao anio. Ary to tsy miteno ahy ianao e. Ohatra azafady fa faly loatra hitondranao any amin'ny lehibeko e. Ianao koa lehibe ahoana ary zany. Fangambola lavitra izy zany. Tonga sika ka. Eo amin'ny toerana misy diro mirehitra maromaro io sika no mijanona. Hoale ty e. Fa hoana koa ty toeran'ity zany. Fa to toerana fanaovana sorona ve io e? Ie, fanaovana sorona mihitsy io e. To taitra be no zany. Dia aiza zay sorona atao eto? Inona ny sorona ho hita amin'ity alina ty Rakala? Ianao to tsy mitondra akory. Aza mikiropaka aloha ianao e. Efa eto ny sorona fazataitra. Efa eto ahoana ary? Dia aiza? Aiza re zany ilay totombitany ty e. Aleo azavaiko aminao tsara ty resaka ty. Ianao ny sorona ilay adala be ty a. Maninona tsara hoe ry le vavy antitra ty? Za no ataonao sorona. So dia mahafaranako eto ny datin'andronao a. Dia efa mampitandrona anao a fa vitaiko eto ianao a. Moramora aloha ilay kely ty a. Tsy fantatrao anga fa ty amin'ny tanin'ny lolo ianao zao. Tsy fantatrao. Toroko aminao fa tsy misy olona tafavoaka velo eto zany. Ary aza mieritreritra ny hitroketra raha tsy dia ho tratry ny loza melony fotoana. Fizadolo reto olona manao akanjo maintimainty be misarondony voaka tapaka reto. Reo ny miaramila manampy ahatra ilay adala be ty a. Manandrama mandroso teo fa hahitra loza eto ianao. Ary maninona ary ihany to tsy afaka mihetsika. Otra mivoraka be zany lohako zany. Sady me mavesatra be ny vatako ray manontolo. Tena tsy mba trano ty fa fasana marina. Tsy misy varavarana mihitsy nefa mahalalaka ny lalana. Hoay, ary to misy tohatra midina any ambany any ty. Aleo aloha jerena tsara fa ohatry ny mangina be izy zany any. Misy jiro fanala mitsolopolopy ato anatiny. Hoay zany hevitra ato anatin'ity fasany ty marina. Sady mangatsika be ato. Andriamanitro, toa ny lampony zato sy ny kasiketiny ange ty eto ambon'ity farafarapasany ty e. Loza marina. Dia ho maty ve ny zato sanankaizy e. Ary inona hono ny ato anatin'ity karandro miendrika afility zany? Ndraso hoe ai marina tsy biby lava nandrahoana izy zany. Io mihitsy ny lohany dray ato izy. Ary ty amin'ity karandora ity
le hoe tsy lovona tsara aloha. Tena raty. Tena raha velona be zao. Raha azoko tsara zany dia zao ny fandehany. Nisy ny sambotry ny jato dia nampihinan'ny zareo biby lava masaka dia nampisotro ny rà. Dia lasa izy tena tratry ny fandehmeny ny jato. Mijaly any iny marina. Arina reto aloka mainty be ambadika le vato fanaovana sorona. Za koa anety tena mahatsiaro saina fa tsy afaka mihetsika ny vatako e. Nefa dia tsy misy mamatotra, tsy misy mitazona. Fa ahoana ary zany le tia drakala fa manatina le vatolampy. Re, arina dia tony tomekoko eo anoloanan'le aloka mainty be. Io ve zany ny lehibe ny lasaina? Ary raha azoko tsara zany dia mpamosavy daholo le tsy manjary reto a. Dia atositra mafy be mihitsy anefa tsy afaka mihetsika. Maty andro any. Ary mba ahoana ary izay feno any. Mba saina avy isa tonga tena nontiana. Tonga amin'ny fotoana tena sarobidy an'io. Fantatro tsara fa sady mifokasikary ianao no misotro toka. Saingy efa nidrovoka tamin'ilay rano sotronao iny ny vatranao ka mety atao sorona tsara. Tena raha velona be zao ve zany le sotrokotrany natsapotsapoka be iny ary le henano aniko inona. Ao amin'izay ry kala mpamosavy rehetra batao amin'izao io sorona io fa efa akaiky ny misasakalina. Tena tsy afaka manohitra mihitsy azany marina. Henoko mihitsy abatainy reto mpamosavy reto fa dia tsy afaka manona inona. Eo ataovy eo ambonin'io vatomasina io atao sorona fotoana vitra sy isandrasana. Tena efa misy lala masaka ty alohako ty zany. Ary ohatry ny mahita mazavazava zany a. Andraso hoe mbola tranoko ve io e? Tena tsy trano fa to olona mitangorona izy zany. Aleo vonona ny torsa dia atonona moramora. Izay voatantarako andrizay akiny zavatra hitako tao aorian'ny vavahako tamin'ny alina. Ka asa na ino andro ina ahoana? Zay indray nyrediredinareo mpivavaka mandreraka. Zao nofo ratsy rehetra zao ve dia inoko e. Zany koa ve nareo tsy hanosona? Sonia, sao dia mba fotoana tokony inondry ahy ihany ankizy zao a. Fantatro tsara ngeny Andriamanitra ivavahako e. Fantatro ny feony ka mangataka amindrika esory daholo izay fanafody avy tany amin'ny data dia ndao hivavaka ho anjato. Tsotra ny teniko amin'iriry vola. Samy miloloha ny Andriamanina sika. Nyary eny efa tena fiarovana mafy ny nampanarahako anjato tany. Sady misy famatomatanjaka mba tsy hampirafesany ahy. Noho izany tsisy akidika azy zany na iza ka ny hoe nisy nankakery ny jato, nisy namosavy. Azafady aloha fa tsy mifanaraka ny resaka. Tsy misy afaka ny andavo anjato zany na mpamosavy na dahalo na lolo. Eny ary rehefa tsy ainsitsiana an'izay voalasako indria. Na izany aza nefa dia hivavaka ao andria mba hahatonga anjato velona soamantsara eto amindria. Marikoriko aza ny tenindry izany e. Lasa indriny voaka ny trano korikala vola sao dia hiara-ny atezerako eo lasa. Eny e, velondry amindra fo amindriany Andriamanitra. Teny fonatso. Efa fanafody mahery vaika be zao nalefako tany amin'jato ka mbola hoe nisy nankakeriny nisy nankakeriny. Tena olona efa taon'ny fivavahana mitapo mihitsy. Raha mbola nijanona teo raha tsy nomeko ny sahaza azy teo koa. Aiza amin'izay le andro volafoty andratrana ny ain'le mitronatronany ity.
Izay ny tenako vo afaka hiditra ny tanàna rehetra any amorika sy andrasakaina maro tsy mainty vitako ny iraka anio. Tena efa manovoka mipotra le aloka mainty be to ambadika le vato maro. Ai. Sany haratsin'le devolo be ty marina. Tena vitatretony datinandroko marina. Iny fa nomeny drakala azy ny antsy lavalela ary antsy tena hafakely mihitsy izy zany. Tena azoko amin'izay ty zavatra ty. Siova mihitsy afa injato atoro be ambony vato tsy afaka mihetsika io vokatry le zavatra nohaniny tany anaty fasana. Raha azoko tsara kosa dia tsy fantatry njato hoe biby lava sy rano sakafo ny tao anaty fasana tao nefa dia misy fandehmena. Zay no mahavoan'ny tompanoko sampy sy mampiasapiasa oditony. Moratsoko ny mpamosavy sy ny fanaratsy afa. Eto zany ny tena ilana ny herin'Andriamanitra velona bahary zao rehetra zao. Ary maninona ry zazany to hafahafa-pe zany. Nareo maizina ratro ny atrona koa ny tanany fa tsy nahavita nanatrapiko antro lavalela amin'ilay fotoam-betana io fa misinina azy. Fa toa tsy mahavita mamono reto zany. Samy mihanahana be daholo. Zao ny fotoana fitsoahana nefa za ty tsy afaka mihetsika mihitsy. Ahoana zany zao no ataoko aloha ampitsangana malaky anjato. Sady izy tsy mifatotra. Ny amany fatorany vatany mihitsy zany. Hitako ny hevitra marina. Atsipoko eny aminy ty akanjo ty amany kejany. Vita izay dia potehana amin'ny anaran'Andriamanitra velona ny momba an'ireo mpamosavy mpamoroka ireo. Toy izao zany no manjoa an'i Jesosy fiera lasa maka entana ty. Hitako moa no mora ny entana ty amin'ity toerany tiako. Ao ary miazakazaka mafy tonga dia rakofana an'ity akanjo ty njato. Laso amin'ny anaran'i Jesosy no andehanako zao. Njato aza matahotra, minoan'Andriamanitra ianao, vikiry eo amboninao iny akanjo iny, ary io ny ody any am-paosinao any fa ino ny ifandraisanareo. Potehako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nareo ry satana sy mpamosavy. Miala teo amin'ny anaran'i Jesosy. Mialary satana. Fahavalo resy nareo. Fahavalo resy. Feno, tonga ra-potoana iny. Tonga izay. Tonga dia afaka nitsangana. Misery hafa le akanjo. Tonga dia anovako mihitsy ty. Misy zavatra mifahafatako manontolo. Vereza faty any tonody raty tsy mahavokatsotony. Tsy hanompo sambotsony avahay dia volobe matsiravina miaraka amin'ireny. Ohatray le tsotrom-bitany ty. Fizako ty. Tena mitady animba programako le adala be ty. Ho hitan'ity tsara zany herindrolo zany. To tafatsangana koa le sorona. Be, ary ino ny tirano afafina? Tsy misy azon'ity vaviantitra ty tsony eto hoe. Mba hitandrikala. Tena mivavaka be le feon'ity fa tsy nisy dikany amin'ny akorinandra varavan'le mpamosavy be teo. Na le devolo be nitazona antsy teo ary tonga dia nirehatra ho azy. Ary maninona ary azany ny tofanina be. Marary amafy ny andohako. Sady malolo be ary inona koa zany? Marina tsy misongosona tranotrano. Misy olona mandeha any an-dalantsara zany. Loza marina. Fa mifiry moa zao hoe tena misasakalina. Sofa efa akaiky ny trano marina. Sady mbola mirehitra ny jirony Sonia.
Ohatry mangatsika be ataotro an'izany sady misy fofona tao manepitra be zany. Nivadika tamiko nareo, nivadika tamiko. Tsy maintsy alaiko ahy ianao anio. Nanimba zimba ny vadinao, tsy maintsy alaiko ny ainao ho takalona. Mifona re tompoko, aza-pijaliana re, mifona e. Androany farandry iainanao. Tamady. Aza hitako tamity vatavarana io. Apio Andriamanitra. Aza felanao very sao ny hafa apio mba ho voavonja fanahady. Losa marina. Kasika ny vatako. Mangatsika be. Tsafa. Metsika. Tsafaka. Metsika. Misy. Sonia, aza matahotra fa tsy maharesy anao zany io. Omeo amalaky ny tananao. Angena tolory any tananao. Tsafaka. Metsika vola. Tsafaka. Manoera mafy anao e. Andraso aloha, aiza mifohy be ny ody ratsy nalainao. Io anaty boaty kely menamena io. Aiza, tonga dia tapahako iala eo atao amin'ny tendanao ty. Tiako eto ilay boaty kely. Tonga dia dorako ty an'io. Zay. Ay ty. May amin'ny anaran'i Jesosy. Aiza koa no mbola ifandraisanareo e. Iny rojo lazainy fa rojo masina embozonana iny. Aleo tonga dia sy tonoko malaky ty. Tomasy be koa ary izy. Zay fa afaka. Misy hazavana be zany atao trano zany. Misy lakora fotsy miseho tampoka. Resy. Efa manomboka afaka vola. Torana koa Sonia marina. Tena misy mangana be ny tendany. Andraso aloha velomy mangana. Njato aza matahotra fa tsy misy heriny ntsony io. Raha vao daholo ireo tsangam-bato sy fanafody anaty karandoha miantokanton'ireo. Aingany ianao. Zandrava ny altara tsampy fanaovana sorony io. Mariny zany. Vita daholo nareo maizina menakavy an'io. Rava daholo ny asa maizina an'io. Ary toa nitady tsoka le aloka maizina teo iny tonga dia nirehitra ho azy teny am-pitsoahana. Ary raha azoko tsara zany, olona ihany iny fefa lasan'io vao toy iny jereo fa tonga dia levina vao maty ny hafa. Loza maty tsy afaka nipitrika mihitra zany. Avela reo ilay toaran-drozy reo Avela ho teo ho faty daholo angatenisany Tratrany tsy napoziny ianao rakala fa miomana higioka ny asa ratsinao an'io. Ay toy izao no ataonareo an'ireo sofera rehetra zay mankaty. Ka nareo ane manaiky anay amin'ny alalan'ireo ody ratsy tazononareo aiza ny tsy ho mora trokoina daholo. Ampahafantariko anareo fa reny mahatonga ny olona ty ho trafavoaka amin'ny fiainana. Mody atoronay vahaolana ho any amin'ny pomasy dia revotro koa. Ravanaytry kelikely amin'izay ny fananana, amin'izay variana amin'ny fiainana. Sady tsy mivavaka ny trotafavoaka velona amin'ny fameloma tena sy ady lava ao tokantrano. La ny andro mamahaolana eo amin'ny fiainana fa tsy mety tafavoaka izany. Tonga dia anay mandrakizay. Ay milaza ny tsy anontaniana le vavy antitra ty. Aiza moa le antsy lava lela saika aminonareo anay teo matoko ty an'io marina mafy. Njato tandremo tsy mahazo mamono olona ianao. Fantaro tsara fa olombelona tahaka atsika io saingy voagejany asa maizina izy. Tahaka ny nazo anao teo esory ny firavaka embozonana iny atreny amin'ny tanany. Esory koa reny akanjo mainty anaovany reny. Angany ianao zay aza matahotra Ay.
to misy fofopaty be zany e. Avay zany nefa avy amin'ireny akanjo ody soriseny amin'ireny zany e. Ohatray marina, totorana ho azy ty vao niala tanteraka ireo zavatra teny aminy. Tsy zaka ny fialan'ireny ka. Tonga aloha dia ataovy ao anatin'ny tsy lava kitsy ireny dia dory. Zay. Dia atao ahoana io? Avela ato anatin'ity ala ty ve? Andao aloha feon'ny e. Dia entina olombelona tahaka antsika ihany mantsy io. Arono ahy, to tsy hita tapaka dolary le mpamosavy nanao lamba mainty be reny rehefa tonga se. Ny tena marina rin-jato dia tsy mpamosavy reny fa fanahy ratsy maka vatan'olona miseho anampy an'io vavy antitra io anao sorona ny se. Feno, tena misaotra ry se marina. Raha tsy teo se efa maty ohatr'izay, marina e. Tsy misy fisaorana ry se. Andriamanitra no isaorantsika nanampy tamin'ny zavatra rehetra. Zay fa velona izy. Andao amin'izay aloha sakelehantsika io dia andehantsika fa efa mazavazava ratsy ny andro. Enjany ny ady alinika. Ry, ory Feno, ary no misy mazava eo ambony io. Marina tsy ny camion io, fa raha azoko tsara nge zany dia ato ambany tetezantsika. Eny tokoa. Tena ato ambany tetezana. Fa ahoana tokoa ary zany e. Nefa ohatrany lavitra be zany ny lalana nandalovako sy nitadiavako an'se efa indroa andro sy indroa alina be zao. Tena niodikodina tany nefa dia miverina ato ihany zany. Ary tena eto amin'ity tetezan'ity mihitsy zany no misy ny asan'ny maizina raha zany. Io fa mahatsiaro aloha rakala e. Fa aiza zany? Efa tafavoaka ny aly ianao zao e. Efa olona afaka tanteraka. Ao aloha ampiakarina ato anaty fiara izy e. Ry, ary evese nitondra moto e. Ao, tazome aloha famovaravarana. Ao aloha amboary tsara dia afatory ny volo fa misarakorako be mahatsiraviny ty izy ka. Aza mampime mory Feno. Ohatray marina. Fa to fino ty mahataitaitra ny seto io e. Itoto velo asiny ty ry Feno. Le very efa ela be avanay io. Io le very niaraka tamin'ireo mpamily sy mpandeha efa ela be nitantaraiko an'se iny. Fantatry vola tsara io. Sofa tsy mivonoko tamin'le antsy lava lela be iny. Sotra ny se aloha nanakany. Saika loza marina. Rakala ny fiantso ny fianakaviana azy no izy manao kalakala foana isaky miantso na lana vavy. Maninona tsara? Iza tsara hoe? Fialako ve marenina e. Iza? Ohatray, azafady, ise mantsy e. Misaotra-betsaka anareo mivady aloha izay e. Raha tsy teo nareo dia efa samy maty avokoa izay mivady reto. Toy izany koa totovelo asina izay efa maty nefa velona indray, efa very nefa hita indray. Ary misaotra anareo koa na melaneloko ahy indrindra fa ianao ry vola. Izay nizaka nanao ratsy anareo, saingy navadika ireo fitiavana ny ratsy nataonay indrindra fa za. Andriamanitra no isaorantsika ry izy telo mianaka. Izy rery ihany no fototra nahavonjy antsika mianakavy toy izao e. Hay tsy misy dikany ihany ty resaka ody ratsy tazomina tao trano ity. Sady mampifandrafy ny mahatonga faharavana tanteraka eo amin'ny fiainana. Tapa-kevitra izay mivady ry feno sy vola fa hivavaka amin'izay anaradianareo. Amp'izay fanompo-tsambotsy nahavoka-tsoa izay. Tena fa izay. Ny vola lany, ny tena saika maty, ny fanahy very. Aiza ve ka tena lasa ninana ny zavatra tsy tokony fihinana mihitsy tany anaty ala tany. Tsara zany e. Sofa tsy tara ny fanapahan-kevitra ireo. Fa mba nakaiza hoa totovelo asina teo e. Tena matory be tsy misaotra izany izy ao anefitrilany ao. Zany? Avy ny sakafo teo dia ao. Efa ela dia mbola tsy tetra mihitsy. Sady vizana be hono izy fa aza tairina mihitsy. Ny zavatra ny lasainy fotsiny dia hoe tapitra treo ny herin'ny atany aloka.
lamina tanteraka amin'izay ny tanàna, ny olona mandalo amin'ny tetezana, ny fiara sy ny sisa ndaoko alohantsika ody atory fa tena reraka be azany ka raha pitsondray toizana ny resaka mirary soatsika rehetra eny ary veloma daholo ho tahin'Andriamanitra natolotry ny ACEEM Radio anareo teo misterin drakala tantara indray miseho nosoroatany Benjamin no velomin-dralala sy Christophe Rabiarimanana niaraka tamin'ny Louise Ravelsoa, Saoly Rakotona Nahary, Sylvia Randrenatoandro ary Nanja. Nandray feo Mamy Arvony, nandrindrara teknika Aro nanatontosa Nanja Razavin-Drakoto.